Salama ry fianagnandray ry fianagnandreny. Mbola hanao fampahafantaragna anareo hatragny zany raho mikasiky ty fanjakam-pisorogny toy. Fampahafantaragny faha enigny ka ty ambarako amiareo toy. Mikasika resaka solika, resaka solika zany, resaka esansy, lasansy miaraky gazoaly sy pitrôly. Agnisan'ny ijaliantikagny ka io. Satria efa nivoarehako tagny manko ty hoe hizaragna tômôbily tsikiraikiraiky tikagny, hizaragny môtô tsikiraikiraiky tikagny, hizaragny raha maneno tsikiraikiraiky tikagny. Va mety nametraky fagnontaniagny ty agnaty ty eritsereo agny manao ty hoeke aia koa ty volantegna haharaky zany esantsy zany, hindesigny hivezivezy. Amy fanjakam-pisorona io zany, fanjakam-pisorona zany ty miantoky solika, miantoky esantsy zany, isam-batan'ondaty tsikiraikiraiky handehana amy tomobiliny na ty moto-ny miaraka amy ty raha zay ilà esantsy agny zany. Gasoil zany fanjakana, ria zao raha ohatsy mandeha baka amy Vombay ao ka handeha any Antsiranana any, handeha any Diego, tsy mandoa drala, fa raha fa tendriky eo amin'ny Galana eo riha, tendriky eo amin'ny Totaly sy ny Jovena, le magnisy avao, feno koa i reservoir oy, le fa lasa koa iha mampidrodrodro tomobily oy mandeha. Izay zany tamity fanjakam-pisorogny fa tsisy raha ho viliagny, tsisy raha sarotsy ho viliagny zany. Ty lalam-panorenagna toy ty magnambara zay sao de ata'areo vandiko, fa le ata'areo vandiko mankarary afoko zao, fa izany tsy vandy fa voasoratra agnaty lalam-panoregna toy. Lalam-panoregna toy va ho zaragna amy iareo tsikiraikiraiky aby zany toy. Ze ndaty mahay mamaky soratsy, mamahay mamaky teny, le homeagna io tsikiraikiraiky. Ha io lalam-panoregnagna io indesy tatandraza baka an-dagnitsy agny io. Izay zany ty mikasiky lasantsy, aza matahotsy tsika jiaby fa homegna antikagna bojo. Homegna antikagna bojo. Fa izao a, ny condition, mila ajorontsika aloha fanjakam-pisorona. Fa raha mbola fanjakana repoblikana no mitondra antsika, tika tsy maintsy mijaly foana. Tsy maintsy mijaly amy resaka essence tsika. Ka noho izay ry fanagnandray, ry fanagnandray, fanagnandreny, andao tikagny, andao tikagny tena tsy kivy raho, tsy reraka raho, manentagna anareo. Magnentana anareo mba hiara-hirodogno, hagnampy i Tatandrazagna. Maro ty ndaty magnaraty, ndaty magnenjika an'i Tatandraza, hoe igny tsy manjary hoatrahoatran'izao. Tikagny tsy haneky an'izany, fa ty fomba ty ndaty mpialogno zay. Zay ty toetra ty ndaty mpialogno, ty ndaty adversaire. Zareo malamaloha, zareo merigny, zareo valavolà, zareo valavotsiky, mpangalaky tsikatra, izay mandevondevon ndaty mieregneregny ndaty Antananarivo ao, ireo zany no tena magnondevo antikagny ao. Ka noho izay, ry fanagnandray, ry fanagnandray, andao tsika ry fanagnandreny, ry fanagnandray, hiaraky hirodogna amy Tatandraza, hampijoro antikagny, hampijoro zao fanjakam-pisorogna zao hiaraka amy Tatandraza, hifidy any Tatandraza, hanohagny anantikagny, mitsangàna tikagny, mitsangàna tika vatan-dehilahy, nareo roakemba jiaby, mitsangàna, indrindra indrindra tanora taloha jiabiky, tanora talohy, mitsangàna ry fanagnandray, ry fanagnandreny, mitsangàna rahalahy, ndao tikagny hiara hampijoro zao fanjakam-pisorogna zao. Zay zany ny fagnambaragna mikasiky koa zany faha enina mikasika resaka soliky, tsy ijaliantika resaka esantsy, pitrôly, resaka gasoil izay hampiasantika amin'ny fanjakam-pisorogna zany fa omena maimaimpoana. Mankasitraka nagnaraka ty video ty a, entaniko avy hatrany ireo mpanao facebook, iangaviako lelafiko faladianareo mpanao facebook jiaby ke, indrindra indrindra tandroy rey mba hanapita zao hafatsy zao amin'ny fanagnandray, fanagnandreny any ambanivolo jiaby zany mba hanaparitaka zao hafatra zao zany. Eh! Mbola misy ny fotoagna andro handehananay, hidiranay any amin'ny ny vatan'olo tsirairay, any amin'ny fokontany, amin'ny kaominy, amin'ny distrika, ambanivolo be agny hagnambara zao hafatry zao mifanagnan-dray fa atao ty voaloha'e aloha atao amin'ny facebook zao de iangavia anareo mpanao facebook jiaby hanaparitaka izao hafatry zao. Mankasitraka anareo ry Ragnandria nagnaraka izao video ataoko zao, horonantsary ataoko zao. Mankasitraka, misaotra betsaka e! Fa. Mbola rehefa avy eo koa tohizantsika koa ny fampahafantarana. Saotra tompoko.